tanjona fikambanana moa zany a dia miopana bebe kokoa amin'ny resaka fampandrosoana izay miainga ny fotony izay a ary manabe ny tanora indrindrandrindra izany hoe foto-kevitra ijoroana dia tanora antoka fampandrosoana fotony izay efa voizana enombeny zany izay foto-kevitra izay ijoroany fikambanana izay ary indrindra moa zany fa hoe taona ho an'ny tanora angamba izao taona izao dia anisany mandray andraikitra amin'izay ny tanora ao anaty fahasahiana zany anaovan'ny tanora izay fandraisana andraikitra izay ary ao anaty fifanajana toa dia natao zany ity androany ity fampiarabana tratony taona izay nataonay niavaka kely no mahazatra moa dia hoe fiarahana misakafo fa ny anay dia nataonay fizarana izay nasinay vary siramamy kafe miaraka amin'ny sira moa zany ny zavatra vita ny fikambanana dia io zany dia mba miankohonany zareo ihany zany miara misakafo zany hoe fampiarabana tratony taona ho an'ny rehetrarehetra ao anaty astafilma zany natao androany ny fikambanana moa efa mipetraka isaky ny faritany enina zany zao efa misy any astafilma dia efa mametraka amin'ny ara-dalàna koa zay eto amin'ny faritra Analamanga izay efa tonga soloteny eto daholo zany isaky ny district dia mbola atsimo zao ao ny Atsimondrano ny Tana Renivohitra zany hoe première jusqu'à 6e arrondissement efa rafitra ara-dalàna ary misy fiche d'adhésion miaraka amin'ny batsa daholo zany ny mpikambana amin'izao ny tanora no foto-kevitra fa izay dia tsy mivoana amin'ny fanajana sotoavina mamalakasy zay dia manaja ny rafitra isan-tanatohatra miainga any afaratapany any amin'ny filohan'ny repoblika zany ka hatraty ny fokotany dia manaja an'izay rafitra zay zany fikambanana ary fikambanana dia tsy manao politika ary tsy atao fitaovana politika fa dia mametraka an'le hoe inona vita fampandrosoana izay hoentin'izay filoham-pirenena mitarika eo dia manaja an'izay zay ary mametraka an'izay ary fametanana amin'ny mpitondra izay mitondra eo zany ny fikambanana izao zany mametanana fitondram-panjakana amin'izao zany ny fikambanana amin'izao mametraka an'izay vina fampandrosoana enginy fotony izay izay raha mahita moa zany zao niorana tsisy ao anaty haitany zany zao tsika dia noho izay le mahisoahatra araka le fomba fiteny zay dia mametraka izay ny antony nanaovana hetsika androany hetsika ara-tsosialy izay anampianay ireo mpikambana izay sahirana roka izay moa zany dia mametraka an'le rafitra isaky ny faritany dia eto zany zao efa tonga eto solotena ny faritany Fianarantsoa dia ny réseau tasy koa zany efa eto dia efa maro zany efa tokony ho avy fa noho le fahalavirana darany tany zay dia izay ireo zany solotena tonga eto ny aloatra mangory koa zany efa eto donc zany zavatra tena apetraka dia ho rafitra astafilma 119 district eto koa zany dia efa misaotra sady ny mpanohana rehetrarehetra izay mifametanana anay tamin'iny 9 sy 10 iny dia ny angatahanay fotsiny zany mba hitoy ny fifanomezantana antsika amin'ity 7 sy 10 ity dia misaotra sy miaraba ny filoha-boninahitry ny astafilma sady zay ny Andriamatoa Rasoalomampionina sy Pirenena Vady nahatratra ity taona vaovao ity eto dia miaraba ny filoha-pirenena koa zany moa zany satria izy ny filoha faratapony nahatratra zao taona vaovao izao ka enga nefa taona ziona ho feno filaminana ity taona izay diavy zao